Hitanareo ry havako, zao ty fa tsisy varany misaraka zao ty anareo, fa tsy ahita lehilahy parfait na viavy parfait zay agnatin'ny couple nareo na agnatin'ny mariage nareo. Mbola tsy endriky mamoboko, mbola tsy endriky mampirafy, tsisy varany misaraka. Fôtony na mare anareo zegny mandeha mizaha olo hafa ambadika agny na mahita olo hafa ambadika agny, i tsy maintsy misy défaut fô. Olo jiaby misy défaut amin'ny fiainana ty, fa anjarantsika zay mankatsara antsika. Fa io malomalo agnatin'ny relation io misy tany jiaby, olo jiaby tsy maintsy misy malo fô agnatin'ny relation. Tsisy relation ke tsy malo zegny, relation tsy malo zay tsy normal. Raiko aminareo ka za misaraka, tsisy varany, tegna tsisy varany. Olo jiaby amin'ny fiainana ty misy défaut, tsisy olo zay ke tsisy défaut zegny, tsy marigny zegny. Aza misaraka, ankatsara fo relation nareo na nino raha mandalo. Izy koa mamoboko, izy koa mampirafy, ya mba fahalalana zay mba azoko, fa izy koa mbô malomalo fo madinidiniky, ankatsara fo izy, tantambezanareo fo vadinareo a, fa sarotro misaraka zegny. Misaraka zegny mbola mipody à zéro, mbola magnano rencontre, andany lera sérieux. Avy eo misaraka zegny na mare agny anareo mahita olo hafa, nareo tsy maintsy ahita défaut fo amin'olo hafa igny, mipody à zéro, misy varany zegny.